isaorantsika indray Andriamanitra noho ny fitantanany ny fiainantsika tsiraray avy tratra izao takariva izao indray afahantsika miaraka mandinika ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra amin'ity anio ity. Ao anatin'ilay loha hevitra lehibe mandrakariva isika izay miresaka sy manambara fa ny fiainana kristianina dia tokony fiainana kristianina miabo eny fa na dia ny tontolo manodidina antsika aza dia miiba izany fiainana izany. Ny rariana ary raha lasa nabavy malala isany dia efa nandray hery isika ary nandray fanovana avy amin'Andriamanitra. Amin'ny ity androany ity indray dia ijery ny Jesosy nanova fiainana ho an'ny fiainana vehivavy anankiray. Tamin'ny lohahevitra teo aloha rehetra dia miresaka isika makasika na lehilahy foana fa androany dia resaka makasika na vehivavy anankiray ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Ity vehivavy ity raha jerevana ny fiainany dia efa nanao izay azony natao izy mba ahafahany katsaka izany fiainana miabo amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra izany. Ny tantaran'izany vehivavy izany dia hitantsika ao amin'ny Marka 4:17 ka hatramin'ny 7. Marka 4:17 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho ny tany Betania Jesosy tao an-tranon'i Simona boka ka nipetraka nihinana dia avy ny vehivavy anankiray nitondra tavoara alabastara feno menaka manitra ny sinarida sarobidy indrindra dia novakiny ny tavoara ka nahidiny tamin'ny lohan'i Jesosy ny menaka. Ary nisy sasany tezitra ka nifampilaza hoe inona no aton'izao fandaniam-poana amin'ny menaka manitra zao fa azo namidy ho lafo tsy omby denaria telon-jato iny menaka manitra iny ka omena ny malahelo. Dia tezitra indrindra tamin'ireo vehivavy ireo fa hoy Jesosy taminy, avelao izy, nahoana ianareo no mampalahelo azy? Asa soa no nataony tamiko fa ny malahelo dia eto aminareo mandrakariva. Ary na oviana no tianareo anaovana soa aminy dia mahazo manao ianareo, fa izao kosa tsy mba eto aminareo mandrakariva. Efa nanao izay azony natao izy, namonjy nanosotra ny tenako hanamboarana halevina izy. Ary lazaiko aminareo marina tokoa na aiza amin'izao tontolo izao no nitoriana ny filazantsara dia ho lazaina koa izao nataondra vehivavy izao mba ho fahatserovana azy. Zay no tantara izay niseho mahakasika an'ity vehivavy ity. Tsy izy izany fa Maria Magdalena. Iza moa Maria Magdalena? Arak'izay fanambaran'ny teny soatra masina izany. Avy any Magdala eo atsisin'ny ranomasina atsimon'ny Galilea no toerana fonenana. Ary raha jerevantsika tsara ny fiainana hita soratra teo aminy, araka ny anarany moa le hoe Maria amin'ny teny Hebreo dia hoe Mary, zany hoe raha dika ny komy, révolte na fizirizirina, obstination, zay ny dika natao hoe Mary izany. Raha jerevantsika ny hoe manahoana moa zany ny tantarany sy ny fifandraisan'ny Maria tamin'i Jesosy. Ao Marka 9:17, Marka 9:10 dia 9:7 dia zao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa nitsangana tamin'ny maraina ny andro voalohany amin'ny herinandro Jesosy dia niseho voalohany tamin'ny Maria Magdalena ilay namoahany demony 7 izy. Ary ao amin'ny Luka 5:9 dia ny 2 dia ondray ny tenin'Andriamanitra. Mba amin'ny vehivavy sasany izay nisitraniny tamin'ny fanahy ratsy sy ny aretina dia Maria atao hoe Magdalena izay efa nivoahan'ny demony 7. Zany hoe ity Maria Magdalena ity dia ilay vehivavy izay namoahany Jesosy ilay demony 7 izay nitoetra tao aminy. Ny tenin'Andriamanitra raha mbola milazalaza makasika azy dia ao amin'ny Luka 5:7 ka hatramin'ny 7 dia hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe Luka 5:7 dia 5:7 ka hatramin'ny 7 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny fariseo anankiray nanasan'i Jesosy hiara-mihinana aminy ary dia niditra tao an-tranon'ilay fariseo izy ka nipetraka nihinana. Ary indro nisy vehivavy mpanota tao an-tanàna ka rehefa fantany fa Jesosy nipetraka nihinana tao an-tranon'ilay fariseo dia nitondra tavoara alabastara feno menaka manitra izy ary nijanona teo ivoan'ny
tanilany tongony izy ka nitomany dia nahakotra ny tongony tamin'ny ranomasony sy namoaka azy tamin'ny volondohany dia nanoroka fatratra ny tongony ka nanositra azy tamin'ny menaka manitra. Voalaza ny fariseo fampanota ratsy fitondratena itya Maria Magdalena ity. Izany no manodidina ny fiainany sy ny mombamomba azy tao Palestina. Ina ary natonga izany fiainana izany iova tanteraka? Inona ny zavatra niseho teo aminy? Tsy iza fa ny fiaonany tamin'i Jesosy. Fantany fa tonga tao an-tanàna Jesosy ary fantany fa io Jesosy io irery ihany no afaka ampisevy ny fiainany iray. Ny areny nasehony fa tsy nisy vidiny zany amin'ny fanovana ny fiainany rehefa tsy misy ifandraisany amin'i Jesosy. Ka dia niantoraka teo amin'ny Jesosy izy, niaraka tamin'ny areny hanome voninahitra an'izany Jesosy izany. Fetsika fanomezam-boninahitra manana ny heviny manokana ity nasehoan'ny Maria ity, satria raha araka ny fitantarana teo dia nitondra tavoara alabastara izy, izay raha jerevana dia nafarana manokana avy any Egipta zany tavoara alabastara izany. Nisy ranomanitra narda madio tao anatiny izay nafarana manokana avy any Inde. Zany hoe tena manokana mihitsiny ireto fanolorana izay nataondreto. Ary voalaza ny tenin'Andriamanitra fa lafo vidy be. Ozy izy ny teny soatra masina hoe azo namidy ho lafo tsiomby denaria, telon-jato. Le teny grika hoe tsiomby epano, zany hoe plus ny dikany, dia mihoatra nony ny heviny. Azo namidy lafo mihoatra noho ny denaria telon-jato. Mario tsara, ny Baiboly dia miresaka fa ny denaria anankiray dia karama andro anankiray ho an'ny mpiasa iray, zany hoe karama journée anankiray zany io denaria anankiray io. Noho izany ny denaria telon-jato dia karaman'ny olona iray mandritra ny telon-jato andro izany. Mihoatra ny denaria telon-jato anefa ny vidiny io menaka alabastara manitra io. Dia zao raha zay fanambarana zay nijerevantsika dia zao karama herintaona na olona anankiray zany ny vidiny zany menaka manitra izany. Izany no nentiny Maria Magdalena hanomezana voninahitra an' Jesosy. Jesosy ilay nanafaka azy tamin'ny fifehezan'ny demonia 7 nitoetra tao aminy. Ary voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Matio 5:20 fa no nahita izany ny mpianatra dia tezitra ka nanao hoe inona ny anton'izao fandaniam-poana izao. Tsarovy ry hava-malala isany fa ny amin'ny fanimpona izay ataonao dia misy foana ny mpanenjika, misy foana ny tsy faly amin'ny dingana ataonao anantona bebe kokoa an'Andriamanitra. Ary be da be mihitsy ny sakany ho an'ny Maria Magdalena dia anisan'ny sakana ngedabe nataony ireto fariseo ireto. Ary tao anatin'izany ihany koa ny mpianatra izay tezitra. Voalazany Marka 5:15 dia ozy hoe ary nisy sasany tezitra ka nifampilaza hoe inona no anton'izao fandaniam-poana ny menaka manitra izao, fa azo namidy ho lafo tsiomby denaria telon-jato iny menaka manitra iny ka omena ny malahelo. Dia tezitra indrindra tamin'ny raha vehivavy ireo. Nahazo tsy ny mafy tamin'iray tamin'ireo mpianatra Jesosy izy no manao fandaniam-poana amin'izao fihetsiny izao. Fariseo ihany koa dia tezitra araka ny teniko teo ao amin'ny Luka 7:7 ka hatramin'ny 7:30. Ary ny fariseo anankiray nanasan'i Jesosy hiara-mihinana aminy ary dia niditra tao an-tranon'ny fariseo izy ka nipetraka nihinana. Ary indro nisy vehivavy mpanota tao an-tanàna ka rehefa fantany fa Jesosy nipetraka nihinana tao an-tranon'ilay fariseo dia nitondra tavoara alabastara feno menaka manitra izy ary nijanona teo ivony tanilany tongony izy ka nitomany dia akotsa ny tongony tamin'ny ranomasony sy namoaka azy tamin'ny volondohany dia nanoroka fatratra ny tongony ka nanositra azy tamin'ny menaka manitra. Ary no nahita izany ilay fariseo nanasa azy dia nanantona nanao anakapo hoe raha mpaminany ity dia ho nahalala io vehivavy manendry azy io sy nitoeny fa mpanota io. Ny fariseo ry hava-malala isany dia tsy nahita afa-tsy ny mampanota any Maria ary nivelatra teo masony mandrakariva fa mpanota Maria. Ka ny teny anakapo izy hoe raha mba fantatry Jesosy mantsy fa mpanota io vehivavy io.
nanahoana nefa nanoloanan'izany fahitan'ny mpianatra sy ny fanamelohan'ny mpianatra ny fanamalohanyity fariseo ity ny amin'ny fihetsika rehetra zay nataony Maria ho fanehoana fankasitranan' Jesosy ny amin'ny soa rehetra zay ny raisiny teo aminy ny fahitan' Jesosy azy raha nisoratra masina nyjerevantsika dia nampisiheviny ny filazantsara ny fihetsiny ary nampisiheviny ny fiainany ihany koa izany. Maro ireo teny mafonja nambaran'i Jesosy nametraka amin'ny laoniny ny tombambidy ny fiainan'ity vehivavy mpanota anankiray ity ary tsy nitsanga menatra intsony izy taorian'izany fidiran'i Jesosy atrehitra teo amin'ny fiainany izany fa nanara-dian'i Jesosy izy ka nanompo azy. Vakeo any an-trano ny voalazan'ny Lioka 7 andiny 9:30 ka hatramin'ny 10:50 fa raha fitinina le izy dia zao ho an'ny fijerin'ny fariseo ho an'ilay fariseo zany zay nanana fanamariana manokana mahakasika ny Maria dia zao ny teny voambara ao: hitanao va io vehivavy io vao vela ny elony be fa be fitiavana izy. Nisy zavatra manokana zay tiany Jesosy hitondrana fananarana na ho an'ny mpianatra na ho an'ilay fariseo zany fa am' Jesosy ity vehivavy ity de be fitiavana de ho vovela ny elony be izay no Maria nyreto mpianatra sy no Maria n'le fariseo manokana izany. Ho an'ilay vehivavy mivantana kosa de zao hoy ny voalazan'ny teny soratra masina: voavela ny elokao izy Jesosy, voavela ny elokao. Ary namaly resaka ho an'ny vahoaka zay niteny ity teny ity tamin'izy, hozy izy hoe ny finoanao no namonjy ianao, mandehana somatsara. Voavonjy izy noho ny fanehoana finoana matanjaka ka nentiny nanehoana fankasitrahana teo amin'i Jesosy. Ny voalazan'ny Mateo 9:20 andiny 10 ka hatramin'ny 17 dia hoy ny tenin'Andriamanitra: nahoana ianareo no mampalahelo-dra vehivavy, asa soa no nataony tamiko. Asa soa no nataon'ilay vehivavy tamin'i Jesosy. Andiny 12 amboatra alevina nanaovan'izany. Ny faharoa zany dia hoe ny anamboatra an' Jesosy ho alevina faminanina ary fanambarana ny amin'ny zavatra iaretan'i Jesosy io fanambarana io. Ny fahatelo dia voalazany andiny 17 lazaiko aminao marina tokoa na aiza amin'izao tontolo zao no hitoriana ity filazantsara ity dia ho lazaina koa izay nataondra vehivavy mba ho fahatserovana azy. Mazava tsara ireto fanambarany tenin'Andriamanitra ireto fa filazantsara izao fihetsika nataony Maria Magdalena izao, ilay vehivavy mpanota nanositra ny tenany izay endriky ny fahafatesana izany, alevina ho fahatserovana. Izy io dia maneho ny hevitry ny batisa izany. Batisa dia fahatserovana amin'ny fandevenana, maneho ny fandevenana ny batisa ary amin'ny heviny anankiray ihany koa manambara ny fahafatesan'ny tompo. Ilay fahatserovana dia tsy inona izany fa ny fanasan'ny tompo ihany koa no asehoan'izany endrika izany. Filazantsara miavaka no naseho an'ity vehivavy ity. Nanompo an'i Jesosy mbola velona izy, nampitobaka antitra ny fivakisan'ilay tavoara, nampitobaka ny antitra ny fiainan'i Kristy rehefa maty ka natsangana indray. Vehivavy zay maneho ny fiangonana izany, zay tokony ho zany ihany koa no fanompoana ho atao eo anivon'ny fiangonana, hitondra ny antitra Kristy ary zany antitra Kristy zany no atobaka sy alefa ho hita ny olona rehetra. Nomeny Jesosy lanja ny fiainana, ilay mpikomy, ilay mpanota ary niova tokoa Maria rehefa nifanena tamin'i Jesosy. Ilay fizirisiriny dia niova ho amin'ny fanekena sy fileferana teo ambanin'ny fitarian'i Kristy. Lasa filazantsara ny fihetsika nataony, ny fiainany dia nanamafy ny filazantsara notorian'i Jesosy. Nanahoana moa ny fiainan'ny Maria teo aoriana? Voalazany ilay mpanoratra anankiray antsoina hoe anabavy Ellen Goldwhite ao amin'ilay boky anankiray izay nisoratany, ilay fitiavana mandresy pejy 400 no heverina ho mpanota lehibe Maria, nefa Kristy nahalala ireo toe-javatra nanjary lasitra teo amin'ny fiainany. Azony natao izy namono ny kilalao nafy rehetra nitondra fanantenana tao amin'ny fanahany, nefa tsy nanao an'izany Jesosy. Dia ho ihany toyiny Jesosy no nanandratra azy hiala teo amin'ny fahakiviana
sy ny fahafatesana. Impito marinina andre fitenenina mafy an'ireo demony izay ny feny fony sy ny sainy. Efa reny reo antsoantso mafy nataony ho azy tamin'ray. Fantany fa naharikiriko nanao ahoana ny fahotany teo anatrehan'ny fahadiovany tsy misy pentina ary no ny herin'Andriamanitra dia naharesy izy. Reava malala isany naharesy Maria Magdalena. Rehefa tao tsy nisy fanantenana ny momba azy teo mason'ny olombelona, Kristy kosa nahita tao amin'ny Maria toetra azahoany manao soa. Lafo toetra tsara kokoa no hitany teo aminy. Misy zava-dehibe mety ho vitan'olombelona atolotra azy ao amin'ny drafitry ny fanafotana ary ho tanteraka izany ao amin'ny Maria. Noho ny fahasoavan'i Kristy ry havana dia nanjary piray amin'ny toetran'Andriamanitra izy. Ilay efa lavo, ilay saina nataon'ny demony fitoerana dia tonga akaiky indrindra ny mpamonjy tao amin'ny mampianatra azy sy teo amin'ny fanompoana. Maria no nipetraka teo tongony ka nianatra taminy raha ny voalazan'ny faminaniana. Maria no nandraraka menaka manitra teo amin'ny lohany. Ary Maria no nijoro teo akaikin'ny hazo fijaliana ka nanaraka azy tany amin'ny fasana. Maria no tonga voalohany teo amin'ny fasana tao aorian'ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty. Ry havako, fantatro Jesosy ny toe-javatra rehetra mikasika anao. Mety ilaza ianao hoe mpanota be, mety ho zany tokoa ianao. Nefany arakaraka ny maharatsy anao, arakaraka ny mahampanota anao no ilanao an' Jesosy. Tsy mba laviny ny olona mitomany sy torotoro fo ka manantona azy. Hoy Davida rehefa lavo tamin'ny fahotany ao amin'ny Salamo 1:7 manao hoe ny fanatitra ho an'Andriamanitra dia fanatorotoro sy fotorotoro sy mangorakoraka. Andriamanitra tsy mba ataonao tsinontsino, tsy mba ataon'Andriamanitra tsinontsino ny fanatorotoro sy ny fotorotoro izay manantona azy. Mitodika aminao ny fijerin'i Jesosy anio. Tsy mba heverina olo-kafa izay rehetra azony aseho, fa mibaiko ny fanahy mangovotra rehetra izy ahery. Hamela heloka malalaka izay rehetra manantona azy io Jesosy io, satria tia nisy heviny indray ny fiainanao anio. Rehefa malala isany manatona azy, raiso izy anio dia toan'ny Maria dia vakio eo amin'ny antitra ny fiainanao mitady famonjena, dia hanenika ny fiainanao ny antitra ny fiainana mitondra famelana ny helokao. Eny, ary ampisy heviny vaovao indray ny fiainanao izy. Voninao amin'izany ve ianao ny firariko, dia andray ampohan'izany teny zany ianao. Ka dia hiova ny fiainanao tahaka ny Maria Magdalena, sa hijoro ianao naiza toerana misy ianao. Fotoanan'izao raha lasa anabavy malalisana. Ialantsika amin'ny tsy mety rehetra. Vakio amin'i Jesosy ny anitra ny tsy fahatanterana sy ny tsy fahatombanana rehetra izay mangeja sy mamatotra anao. Fa vonina izy ary miandry fa vonina hamelanao ary hanafaka anao amin'izany. Dia manitra ny tahantsika tsiraray avy ary ny fiadanan'ny tompony ho amin'ny isa-tokantrano isam-baravarana. Andriamanitra tomponay tsara sy masina indrindra izay ny an-danitra isaoranay lehibe ianao, satria niteny taminay indray nanova ny fiainan'ny Maria Magdalena ianao ary azonay antoka koa fa ireo fanahy izay mamatotra sy mangejanay tsy ahafahanay manao ny sitraponao dia anafaka anay tahaka ny nanafahanao Maria Magdalena koa ianao. Ka hiova ny fiainanay, hijoro izahay, atoky ianao amin'ny androm-piainanay sisa rehetra, satria izany no andrasanao, izany ny olona afaka andova ny fiainana mandrakizay. Ka dia maniry izay ho tanteraka aminay tsirairay ihany koa izany. Da io ny fiainanay tsiraray avy, azony ho salama izahay, azony amin'ny fiarovana feno ka tsisy loza anjohanay tsiraray avy, dia averinao indray izay amin'ny fotoana izay ahafahanay iain'ny teninao rahampitso. Noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nanonona izany vavaka izany. Amen.